Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 11 martsa amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 12 martsa amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara fa entanina kosa ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana miatoato, avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavy ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavy ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavy ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko fa hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Maintirano. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, hahavy ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavy ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorina tandrifin-drahona indraindray ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.